nahazo masque à haute concentration avy amin'ireo malagasy monina ny frantsa ny hôpital manarapenitra eny Mahavoky Atsimo. Ankoatr'izay moa nanolotra ihany koa ny avy ao anivon'ny farmasia eto amintsika. Natao ho fanampiana amin'ny fandraisana an-tanana ireo marary ny Covid-19 eto amin'ny hôpital no nanosika ireo malagasy any Dilambato nandefa ireto fanomezana ireto. Ny Dr Wasolange talepatry ny fahasalamam-bahoaka moa no nandray izany ary nanolotra azy teto amin'ny hôpital manarapenitra. Zanako majanga moa zareo fa monina any France. Dia zay taritin'ny Dr Abou zay fantatsika tsara fa zanaky ty faritra tia miaina teto amintsika keto izy no mianatra na vita fianarana izy nandeha io dia izy zany no karazany hoe président an'io groupe zareo io. Ty moa zany suite n'ilay zavatra efa nameny zareo satria tavoalohany itsika nafantatra hoe misy an'ilay vola valeur-na vola 1000 euros nameny zareo nahafahantsika nividy tavoalohany Levenox dia nanampytsika complexe injectable tao aorianan'iny mbola nanampy ihany koa tsika nividy Levenox dia eo nanampy vitamine C injectable. Dia izao ndray zany zareo misy les besoins avy amintsika ny fangatahana hoe lay masque d'oxygène tsotra indray no ilaina par rapport amin'izay dia io zareo naneny io 67 ny avy amin'ny zareo 67 fa ny folo amin'io kosa boîte ray amin'io afaka amin'ny monsieur Lisban zay fantatritsika ihany koa ny asa ataony amin'ny fanampianatsika amin'ireo lay manarantsika reo ka zay zany izy io monsieur le directeur zay natolavanay dia mba hahan'ireo lay marantsika reo misitraka n'izay zavatra kely mba homen'ny olona tsika mba hahafana manatsara n'ilay. Tonga amin'ny fotoana ilana azy tokoa ireto fitaovana ireto hoy kosa ny professeur Jean-Baptiste taleny hôpital manarapenitra. Azo ampiasaina tsara amin'ireo marary ary ampiasaina aradrariny izany. Tsy mitsahatra ny misaotra sy makasitraka ny avy eo amin'ny taleparitry ny fahasalamana izay mikatsaka lalandava foana ny fitaovana sy ny zavatra iasana hitsaboana ato amin'ny hôpitaly ity. Mikatsaka foana n'andro manalina satria dia idirana azy manokana na sabosina lahady ny ariva dia tonga foana izy profon'izao fa nahita an'ireo namana avy eto Mahajanga olona fantatra tokoa izy Ramatotale mpianatra teto amintsika izy ary monina ny andafy mbola manampy namana any ary izao koa dia mahatsiaro ny mpiray-tanindrazana aminy efa betsaka ny nataony fa nanome zavatra be dia be teto izy tamin'ny herinandro lasa fanafody ny ankabeazany valeur-na lafo be izao dia mbola mitohy ihany koa izy zany dia ilaina amin'ny fotoana tokoa satria mbola anatin'ny fiatrena zany tsika izao. Hatramin'izao moa manao tohy vakana ny fanampiana ny hôpital na io ireo marary na ihany koa ireo mpiasa ny fahasalamana indrindra fa eto amin'ny hôpital manarapenitra. Ny talata tolakandro teo no nanaovana ny fanolorana reto fitaovana ireto.